Point carré. Mbala aty Ambanja no misy antsika ny eto amin'ny Point Carré satria izy koa nandalo Ambanja dia nipetraka ato amin'ny Velolodge kay maro be ny artiste zegny ny mandalo mipetraka aty amin'ny Velolodge zegny isan'ny place araiky zegny mahafinaritra ny aty Ambanja moa no misy any zegny de eto antsika hikoragna hiaraka amin'ny Dadi Love, miarahaba anao Dadi Love. Yeah man! Karakory anao, ça va? Miarahaba anao ngiaby Jean Luc, miarahaba antsika jiaby mijery vidéo ty ato e! Mbola tamagna amin'ny Ambanja ato nomaly masôrogno vita ny anjaranay amizao fotoagna zao direction agny Vohemar de mifankahita amin'ny zokibe Jean Luc ato ah, aleo zany mba hikorokoragna hely satria ela tsy nifankahitagna zay ko. Marigny zay. Ya ya. Fa mialoha zay, manao koa fa hitanao ty place Velolodge ty? Ah za manao tegna karaha tsy Ambanja koa, tsy hoe rabe Ambanja hoe na hoe ambanivolo fa Za tsy namanao koragnanao raiky zegny e. Karaha tsy haiko andafindafy, tsy haiko amin'ny Ouais, tanitany ouais, agny ouais, ouais. aiza Mal- Maldives quoi. Uh-huh. Tsara tegna tsara ato, tegna waouh, tegna félicitation malôha am'le le tompony fa tegna mahafinaritra e, tamagna, tegna mahatamagna ato. Na karaha tiako koragnina eto ario fo Dadi Love. Araiky voalohany zava koa tiako antsika hikoragna mikasika ny festival zegny ny vao vita natao tagny Antsohihy zay, Dolabe ma zay. Fa mialohan'izay, ela tiako fa nijery anao, za tsy koragna resaka lamoziky fa za tiako koragna resaka fitiavagna, resaka fitiavagna zegny hainy hoe tsy haiko Ino aody nahazo anao ty tsy haiko io na zarikô mena afangaro volo volopeky fa hitanay trop loatra ny cadeau mihetsika hely mahazo cadeau aman-kambagna tsy ratsy le izy fa ino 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 zaka mandalo tamin'ny saint valentin nahazo cadeau za koa tsy diso anniversaire nahazo cadeau nahazo hira nahazo tomobily surprise ino ma tonga de love be love be ty. Anao ma tia vôlagna hoe agnarana anakahy Dadi Love de mila tiagna ambara koa hoe manakôry ma Tsôfo bôka eh. Ah, ya ehe, izy ma zay e, zay, izy io moa ny tegna marigny tsy raharaha tsy raharaha forcegna le raha hoe anao fa io vokatry ny fo. Resy zegny anao sa? Fo mikômandy resy zalahy e, fo zany mikômandy raha jiaby, ny tegna marigny aloha Isaorako edy anao nametraka fagnontaniagna zay manakôry bon izy moa iarahantsika mahalala tsisy tsy mahay hoe madamiko izy maman'ny kambagna, de efa aman-taognony maro zay niarahagna zay, ny mariazy efa vita, ny zaza efa eo, donc ny fitohizan'ny fitiavagna zava-dehibe. Io manko ny raha misy amintsika olombelogno, anjarantsika foagna zany mahay mandangolango fitiavagna. Marobe ô, misy mandefa message aminahy, misy mi-commentaire, hitako jiaby commentaire, sambatra ai, aiza misy lehilahy karaha ty e, za tafitokiky fô. Izy io anie zalahy volagniko, misy fotoagna za mikoragna amy viavy aby reo hoe izy io ne mba misy avy aminareo koa zany no mahatonga, satria misy sasany mangala conseil aminakahy hoe vady karaha zao tsy mba hoe mba magnano karaha zegny hoe ino, avy aminao zany mahatonga azy io. Amy karakôry zay? Ya, avy amy viavy mahatonga azy io, anao zany mila hainao hoe ino le raha tian'ny vadinao. Lehilahy baka antsika antsika lehilahy moa zany antsika ty ologno sarosarotro entigny zay, zay no tegna marigny. Raha kaofa misy raha kaofa io zany karaha kaofa potserina loatra karaha tômaty io, matetiky zany miporitsika aminao koa. Anao puisque anao misery azy mafy loatra vao may izy, bon bon tsy hoe madamiko tsy misery za fa ninazy zany izy no mametraka hoe atokisana zany le valeur-nazy olo ty tia za de karakaraiko, ataoko zay raha, tsy tsy manorotorotra na misy olo mandefandefa message aminahy, na misy olo ti- tia hampiadiady, izy zany ts- le za foagna zany zahavana, ka donc zany hitako mety be am'fiaignananay le raha satria lavitry be ny tanjogno, donc zany nareo viavy. Ho antsika jiaby eto Diego, ny amin'ity vendredi le 27 septembre, be mozika manolotra ho antsika. Ka ny programme-tsika ao amin'ny Resto Bar Denis Rosana, Place Joffre, ny amin'ity vendredi le 27 septembre à partir de 21 heures, ty jusqu'à l'aube satria eo koa DJ Flammarion. Sady amin'io koa afaka ataontsika mivanga t-shirt, casquette, USB audio, CD audio, DVD vidéo, karaoke an'i Samoela. Sono be Mozika. Sponsor, THB, Canal Plus. Orange, eo anilanao. Donc zany nareo. vehivavy, izy kaofa misy ôlo tianao, zahava malôha le raha ataony, zahava le raha ataony, tambitambezo izy, karakarai- na taratara mody izy andrahoa lasopy, aza kizikizitigny, hitanao misy fotoagna izy reraka miasa io tsy raha anao mbôla agnontany vao reraka avy agny izy azao ma ty oe, azao malôha mitelefôny ty karakaraha zao, tambitambazo izy, mety possible zay koa zany raha le raha mety ilain'ny lehilahy e, de ataovinao koa zany le raha mba hahatamagna izy karaha ohatran'ny vaovao fao zany fitiavagnanareo, karaha zay. Fa zay ndraiky tsy midika hoe avy am'zay de mahatonga za andeha agname cadeau madaminahy fa za mihitsy zany efa fahafinaretagna anahy karaha zay tiako. Ka ny raha hitany ndraikindraiky misy analyse-n'olo a mivola hoe tsy de tsara ho an'ny mpanakanto zany magna- mampiseho fa hoe izy en couple lasa misy effet-ny amin'ny fan. Manao akory ahafahanao mamaly zay? Izy io rô tsy de tsy miasa lohan'zaigny za ai, Ah ouais? zay zany raha tegna marigny, marigny raha koragninao zany ary izy koa raha azonao onogno presque za agnisan'ny artiste tegna nagnaboaka vady voalovoalohany, maro artiste talohaloha tegna somary matahotro izy io, anao koa magnaboaka izy io mety tsy tian'ny mpankafy. Ya. Za rô tsy haiko fa mpankafy-nahy hatrizay mbola tsy nivadika aminahy satria ny itiavan-jareo za mety avy amy hirako, avy amy talentako, avy amy fahaizako mampisaoma rô fa tsy mety tsy mieritreritra raha hafa fa sa fa izy io ndraiky arakaraka le vady koa edy ai, arakaraka le vadin'ny artiste, izy io manko misy vadin'ny artiste ty kaofa vadin'ny mpanakanto izy malaza lasa le fan reto ndraiky koa indesin'ny fahavalonazy, igny mety tsy mety. Ya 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 ya. Ka ohatra ataon'ny madamiko aloha maromaro toeragna andiananay, lasa plus que izy ndraiky no mahazo sary plus que za. Ah ouais? Oui, tegna maro olo mangala sary aminazy: ah anao mahafinaritra, anao karaha zao karaha zao, bon izy moa rariny fao fa izy zany tsy miditry amy côté maha mpanakanto za, zay tegna marigny, za kaofa mandeha magnano lamozikinahy na eo izy na firy viavy mikolokolasy aminahy na niôrokôroko za misy fotoagna fa lokomena fô aretinakahy jiaby ty azon'ny bisou, mitokiky fo izy mizaha raha satria hainy fa efa zay nitiavan'olo za, efa zay le Dadi Love na mangala sary i tsy izy zany tsy tsy idirany tsy Ah idirany ouais. fa misy mpanakanto, ah tsy mahazo mangala sary, vadiny mihitsy masiaka azy alôhany. Ouais. Efa efa mahazo za tsy manomagna artiste fa efa masoko nahita, ha za gaga. Ah ouais. Karakôry tsara volagniko fa bon mety raha karaha zay koa zany za mahita fa tsy manimba fan ai, Ah tsy tsy mi-dérange fan hoe ny fampisehoana vady satria anao na olombelogno raha anao manam-pitiavagna amy fomba manakôry moa anao tsy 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 hagnaboaka haneho olo mba tia fitiavagna zay. non tsy. Eto koa dia mirary soa ho an'ny maman'ny kambagna. Idirako faharoe sady farany mikasika ny festival. Hita zay fa andiany faharoe tamin'ity taogno ty ny festival Dona Be. De ny fanontaniana zegny nipetraka agnatin'izay hoe ino nahatonga Dadi Love hoe fa hoe agnisy festival ny ao Antsohihy zegny an-tanàna fiavianao ary ino no azonao ambarany agnatin'izay satria hita ihany hoe rehefa festival somary maresaresaka ny charge agnatin'izay Dadi Love. Taminay tô zany efa nisy festival taloha, misy Takombitsika zay, tsy naharitra ela loatra, de nisy koa zany festivaly Lampogno, de tsy naharitra ela loatra, de maro am'zay zany olo mangataka aminahy isaka za mandeha ao Dadi Love mba asiàva festival amintsika aty, zahay mba te haresaka tanàgna, de nandinindiniky moa za bon alô volagniko ataoko, ataoko le raha de mba zahavantsika koa hoe ino moa zany nahatonga festival tamintsika reto, nen'olo sasany mandeha misy karaha zao Sôrogno zao fa mandeha vingt-cinquième édition, Soamarô fa onzième édition, festival jiaby Tsakaraka, ke nagnino antsika deuxième édition efa naty, misy troisième édition efa naty, misy antony zany le raha, de mba tiako ialagna zany zay de ataoko zany le raha, izy malôha tegna marigny tsy môra, tegna tsy môra e, ary tsy mila olo môra kivy, za koa olo môra kivin-draha za fa tsy nagnano edy, satria hitanao antsika olombelogno io tsy ialan'ny fialofialogna sy ny tariny, tsy ialan'ny ka ohatran'izay zao tamin'ny teo farany teo, misy olo tegna tsy vonoky anao, misy olo hitanao hoe managna raha tokony hoe asa hitatitra raha, managna tômôbily izy, de tonga de midrinkigny hoe ah tômôbilinakahy tsy amiako, i tsy hainao antony, anao nefa tsy nifankaratsy aminazy, misy anao misy andeha hapetaka poster, i ekipakipa jiaby re misy miteny mihitsy ah aza apetaka aminay eto poster fa ampitaha amy tôlinay agny, hitanao zany le toe-tsaigny karaha zaigny zany raha tsy ialana amin'olombelogno fa raha olo môra kivy za ah bon tsy ataoko, io kony tsy antsohihy zare koa ny toeragna ivelomako tegna fa fa za zany ndraiky mandiniky hoe maro koa olo managna avantage am'le raha satria tegna hitako natao mpagnamboatra volo fao feno, chambre jiaby feno, mpivarotro jiaby mandeha, raha jiaby tegna za miboaka làlagna vita festival: ah misaotra Dadi Love ai, tegna naresaka tanàgna e, mba nandeha varotrinay, hitanao zany na eo le olo ma- tsy tia le raha fa misy olo koa zany ya, de zay moa le raha tiàko tenenina antsika jiaby zanak'Antsohihy, ny antsika jiaby izy io, za mba mangataka aminareo mba mifagnampy antsika karaha olo jiaby, mahafinaritra za mahita olo jiaby aty avaratra aty, hitanao magnotrogno nindreo reo, antsika koa ndraiky andeha hamono raha nentsika lasa tsisy varany, za tegna tsy vonoky anareo na tsy magnano raha Antsohihy ao za, tsy ao mihitsy tegna ivelomako tegna sa Madagasikara jiaby, fa fitiavako tanàgna no agnanaovako le raha, tegna tsisy bénéficeny izy io, tegna tsy avony anao Jean Luc fa tsisy vôla azo zay aminazy io, tegna lany dépense, isaoranay moa voahefa ny artiste jiaby, voahefa raha jiaby fa. Anao zany tsisy, au contraire za mbola nagnano spectacle tany Suisse za za raiky no mahazo vôla be par rapport magnano festival, izy io boka misy ôlo mieritreritra hoe ah! Tegna vita building donc tadilovigna e, tegna tsy zay, somary mafimafy le raha fa izy zay le fankarisana tanàgna mba valeur-n'ny tanàgna koa zany ilaigny amin'ny raha zay. Ny ambarantsika izy tanteraka, izy koa ataoko hoe teny telo andesanao mampitaiza resaka fitiavagna am'vadinao, mampatanjaka fitiavagna koa teny telo am'da- avy am'Dadi Love, ino tokony lakile telo, teny telo mba hampatanjaka fitiavagna? Ny faraha aloha no tegna hitako, ny faraha izy io bôka maro raha aratin'ny faraha io, tegna hitako maro raha aratin'ny faraha, zany raha hitako somary manimanahiragna amin'ôlo ava izy, anao zany tsy kila le raha jiaby koragnin'olo anao mila mino, zany hoe mila zahavanao tsara hoe ino moa est ce que ataon'ny vadiko ty aminakahy? Izy ndraiky koa vadinao hitanao hoe niôva fitiavany anao, niôva le raha fitondrasany anao, eo anao mety mampagnontany tegna hoe ino antony? Ino antony? Ary mety possible avy aminao le antony, anjaranao koa magnontany hoe nagnino ma za ty? Mety mety anao mihitsy zany mila miezaka, izy io manko misy olo ndraikindraiky hoe ah lehilahy tsy manjary, anefa izy impiry nisara-bady? Azonao? Dikan'izay moa zegny lehilahy jiaby anao mandiniha tegnanao zany anao hoe matoa anao nisara-bady misy impiry, tsy lehilahy jiaby no tsy manjary fa anao mihitsy no magnana problème, ka zay zany mila ivoahan'ny raha, ya faraha. Faharoy. De vadinao zany mila ampianao izy amy raha ataony, zany hoe zany kaofa misy tanjogno tiany hatao io de araho izy, aza ambela manôkagna izy fa fa mila ampianao zany izy amy raha, na tsy mety aminao zegny na tsy tianao, za tegna tsy vognoko madamanakahy tsy olo mpankafy lamoziky be e, tsy mpankafy artista izy ary tegna tsy fa izy zany iezahany idirany am'le monde satria hitany hoe sahiragna za za mitondra manôka satria za am'zao manko za fa tsy managna manager efa za foagna zany mitondra ny tegnako, donc zany tsy maintsy magnampy za izy am'figéregna raha jiaby, manakôry tokony atao fa hatreto malôha isaorako mandeha normal raha jiaby ataonay satria eo izy no miaraka mitantagna aminahy, araiky zay. Fahatelo farany? De fahatelo farany, bon araha vavaka le raha, araha vavaka le raha, raha jiaby konkinina amin-jagnahary de mandeha ho azy. Io zany maro, maro ny asan'ny devoly miasa am'raha jiaby atao satria devoly farany raha tian'ny devoly boka raha tsy manjary, izy kaofa anao kaofa raha tsy manjanjary igny izy mahery fa araha vavaka, nareo miaraka mivavaka, ankinareo amin-jagnahary de magnano raha normaly, aza atao le raha mamitapitaka olo, magnano raha tsy mety de fa ça va, mandeha normal raha jiaby, zay zany mba conseil. Vadinao kaofa hitanao hoe namonamo lava zegny, fa aza Ay, tsy tsy hoe migiagiaka an-tegna, bon iazaho malôha no ohatry hoe mpandeha bar izy, iazaho izy mba revegna zany le raha ataony, ah chérie anao aza mandeha bar de karakara, hitanao zany araha rôrogno izy fa tsy tonga de hoe pure meka anao nefa ny bar fa, ya, vidiano toàka izy an-tragno ao, ialà malôha ino moa raha tegna tiany mahavariagna azy amy bar ao? Ah! Zao kony mandeha amy bar hoy izy tiany migiaka toaka miaraka amy namany, iazaho signalegny namany regny mandehana an-tragno nareo fa vidianako toàka nareo de mba eo nareo mirevy, fa raha karakaraha zegny zany raha raha fahaizanao. Teknika. Za ty misy fotoagna za mandeha miboaka za mandeha magnantogno namako, io madamiko mbola tsary niantso za hoe aiza moa anao igny mody eky? Tsary karaha zegny fa fa io zany tonga de hainy le le raha tiako, za kaofa agnatin'ny lamoziky na amy studio, izy tsary mideradera an'izaho hoe manakôry, fa misy viavy anie anao fa manakôry moa anao mbola tsy hoandry fa jusk'amin'ny andro aligny jiaby, ka bon za tsy hoe magnano référence am'le ninahy fa fa raha karaha zay zany raha tiantsika lehilahy, Tsy mila zay zany raha décoration zegny. telo zay zany raha hitako fahifahitako azy e, hoe amy maha Dadi Love zaho zany no ivolako zany le hoe love, ke manakôry ninao zalika? Ah misy fotoagna technique Za koa te hanontany anao, manakôry zany araiky fahaizana? valiako agnatin'izegny, misy fotoa- dika hoe tsy tokony mety le technique hoe anao ka tataraiky amy namagna agny azonao? Yeah. I agnandesa bazary koa baka akagny, de dikan'izigny anao koa tsy mody amin'igny dikan'izay nareo tsy hihina, mody Ya. malaky anao. Isaorana antsika jiaby zegny nizaha teto amin'ity point carré zay, mankasitraka Dadi Love nagnamia fotoagna na dia somary teritery fa mifanôjy de magneky mikoragna miaraka amintsika jiaby. Ho an'ny magnaraka koa e, mirary soa ho an'ny Merci kambagna, ho an'ny Zalika. makambagna, ho an'ny magnaraka koa. Yes. Veloma antsika jiaby, Ça zay va. mbola ato amin'ny Velolodge ato. Samoela lesy zany e. Samoela Tournor 2024 Tino anjaratsika eto amin'ny lemaka mahavavy. Ka ny fotoanantsika eto Ambilobe ny amin'ity samedi le 28 septembre à partir de 21h ao amin'ny Cartel Night Club ary izy ity mitohy amin'ny ambiance discothèque jusqu'au petit matin. Sady amin'io koa afaka ataontsika mivanga t-shirt, casquette, USB audio, CD audio, DVD vidéo, karaoke an'i Samoela. Sono B Musique, sponsor DHB, Canal Plus. Orange eo anilanao. Point carré.